Izany hoe misy resaka fampandrosoana maika hataonay izay Monsieur Rafidy a. Dia. Ah! Ah, donc ianao kabarina zany. Ino moa idoko anao eto? Andao anao mandeha! Ô leroa. Anao leroa mbola tsy miala tao mijery ratsinao io. Hein? Jusqu'ombia? Jery ratsy. Zanak'ilay dada ma zany kôfa tonga saina. Zay ndrô tsy jery aminao. Ia olo maneky ny devodevozinao kara io ia. Zay fa tsy any leroa. Le dada. Mampalahelo anakahy anao. Tsy hainao aby hoe ino ma zavatra ataon'i Ndimby ambadika ny zavatra ataonareo io. Ah za aloha tsy miditra amin'ny adinao o! Fa narahanareo? Le dada, anah eo. Andao anao mandeha. Zay to raiko naminanao. Andao anao mandeha. Zaho leroa miteny aminao tsara Ndimby e. Zaho leroa miteny aminao tsara. Mbola ho azoko anao leroa. Ho azonao kely ra koa. Zaka tsy vitanao zay ao ty. Ino raha vitanao ino? Ay, tohizantsika afera-tsika. Tsika fa miamby moana, ino problème? Ah. Dia ahoana amin'izay kay ilay izy a? Ilay izy inona? Ilay casting ko inona indray? Hay ve. Mbola tsy noteneniko izy. Ndry koa izany toa mampime be. Inona fotsiny no manamana an-dry? Sady tokony miteny koa ndry rehefa tsy hanampy anay. Ka hitanareo ho tsaranareo ary ve aho tsy niteny e? Satria an, dia nanokatra maison de production vaovao izy an, dia izy no directeur. Raha azoko tsara izany tsy ao amin'ny Fidy Kolo intsony izy? Ie. Ka rehefa nanokatra vaovao ihany izy tokony lany amin'izay nge zay ry izy e. Aoka teneniko izy e. Ah, Baba Naminy. Ah. Merci laolo e. Nareo nisaorana. Ah. Fa zao monsieur le dada. Eh? Tena tsara tso-drano ve sa sao dia anananareo alahelo eo indray? Tsara tso-drano tsara vavaka io Rajim a! Afaka volana vitsivitsy aho hadinonay tanteraka ny fisian'io satria handeha mafy manko zay sy Dimby amin'ity asanay vaovao ity sa ahoana Dimby? Hay, ok directeur e! Ah. Directeur moa rangahy mbola mavesatra be mbola. Zao afaka miantso ihany za raha ohatra ka misy problème ny taratasy. Tsisy atahoranao io e! Milamina be ohatry ny any am-piangonana. Zay zany ary fa dia manao veloma ary e. Hay, ok lolo a! Zay zany ary e. Manao veloma ary, mahavità soa. Bon sens. Tsapanay tokoa vokatry ny fo. Zay zany a, veloma ary a. Ndao a. Atao aiza aloha zany zao ny kivola ty Radimby? Ah, kivola fa nahazoka antsika mila mi-commencer amin'ny asa ty. Sa tantaranao mbola tsy vonona? Efa vonona, na ny tohiny aza efa voasoratra. Fa le hoe ao aiza no hampirimo ity vola ity? Anandro fa directeur, anandro manapaka raha jiaby. Ah, ah. Matahotra aho. Ha. Lasa mivadika friperie ty raha vao hitan'i Léa. Alao any aminao any ihany dia rehefa mila aho dia miantso. Kenao ndrô directeur le dada fa aminakay ty koa. Hein? Asa matoky anao. Ay, kofa misy lanao azy basa anao mikaiky anakay, hein? Ha! Ino ma miditra anatin'ny tranon'olo ty tsisy ôty ty ino? Ato ma ianao valan'omby? Hein? Izy koa sa mantsy amona amin'ny lera karaha ty de karakôry basy? Azafady daholo fa tena miasa loatra sainina kay. Ino ma dianao aminakay ty ma ino? Za io aloha misy resaka saiky tiako koranesina aminao. Resaka ino koa? Ha? Hitanao? Za eto misy problème. Ko tena mila vola tena malaiky. Tena mafy any aky ry neny le. Mifandao amle tanàna ka. Hum aza malahelo amin'izany aloha. Vokatra tsy ho atsy Dada jerena. Fa mavesatra be kay le 150 millions a! Kitapo be anakiray! Fa nga efa azo? Zao bandy zao ndray tsy mitrosa aminao e! Tonga de disin-day. Taty mba jereko. Ampirimiko any amin'ny dimy fa hiantsena izay rahampitso. Andriamanitra ô! Ianao ity mba matokitoky olona mihitsy. Ka olona hiara-hiasa ve tsy hifampatoky aminao e? Ary ianao aza miditra amin'io aferana io, tsy zakan'ny tsenanao io. Dia tsy ho tondra nody ianao na dia kely fotsiny ohatrin'iny aza. Aza malahelo aky Neny a. Afaka volana vitsivitsy a. Na balle 7 aza vaky indrindra indray andro, tsisy problema. Zany? Hum. Tokony tondra nody ianao na dia 500 fotsiny aza. Vendran-dahy mihitsy ity. Mahazo lamosina ndry za. Ah, problème. Zany problème-nao fa tsy problème-nakay. Aty ma reninao banky findramam-bola? Hein? Tsy hoe nilizy ny zala olo indrim-bola aminao e. Fa mba te hifampiraharaha aminao hoe manino ma raha mba amidy tranontsika? Ah, tsia e. Rafidy laolo ay. Anà ma mitapy. Lera za nisy problème teny taminao, anà tsy marika andeha hamarotana trano io. Zaho sahoko ny lamony. Je ne vavy aminakay. Ah, donc fa commence manomboka le retour anakay ty. Hoy leroa. Problème maventy anie zany e. Koa tsy voaregireko problème zany za mety higadra. Hay, ka tsy aleonareo migadra any laolo. Tsy vitako zany laolo e. Hoy leroa. Za mitrehitrehitra eto aminao zany tsy mety mba omenao solution. Ah, solution omeko anao ndraiky izy koa aloha dia natrahaninao any. Io leoko mamikaramana anazy Rafidy ay. Anao zany tsy hanampy zaho. Anà baina olo misy laigina io ndraiky misy masantoky midoko anatin'ny tranonakay ty ato. Andana bois leroa. Ino jerevanao anakay ma ino? Andao anao. Jereo zao ndo jerevany fa andao anao. Ah, olo be laiginy karaha ino. Io le efa teneniko anao indimby. Tsy mety ty casting amin'ny andro hariva ty. Vitsy kely ny olona tonga. Le dada anao ne directeur. Jereo ma tsaiky manaiky jiaby reo jereo. Ino koa asa lohanao ino. Hainao tsaiky reo za miteny aminao. Raha misy reo donc mbola tsy ampy 20 taona. Azonao? Reo mbola tanora fijery, mbola tanora fitsangana. Zaka jiaby anatinay reo zay mbola. Asa tsika ty ne tonga amle itadiavako azy mihitsy anie e! Hein? Vola be nge miasa ao amin'io ry Dimby e! Tsy hanao kitoto mihitsy tsika. Zao zao an, vehivavy daholo no tonga ao fa tsisy lehilahy mihitsy. Nefa tsika sady mila lehilahy no mila mpilalao vehivavy. Monsieur le directeur, tsy mbola zaranao tsika roa lehilahy ato. Tsika boka afaka mifampisolosolo manaingo tsara reto. Hein? Dimby, tsy mety zany. Tsy maintsy manao casting ho an'ny lehilahy tsika farafaharatsiny rahampitso maraina zany. Manao casting ho an'ny lehilahy tsika rahampitso Za maraina. tsy namanao amin'ny casting iny lehilahy zany. Tsy maninona. Ewa. Tsy maninona fa aleo ataoko. Aleo basy resaho. Ya. Manatokatona kely aty ary azafady e. Ah, misaotra anareo aloha zany namaly ny antso a, fa dia hanomboka an'le casting aty tsika, dia ohatrohatr'izao ny fandihany. Mandeha tsiroaroa ianareo, samia maka namana tsirairay avy. Dia manomana tantara zany ianareo tsiroaroa io. Asa manao mpirahavavy ve ny sasany, manao reny sy zanaka ve ny sasany, fa io tantara io zany no lolovinareo hitsaranay sy Monsieur Dimby anareo etsy. Ka dia samia manomana an'izay paritaka dia rehefa avy eo milalao tsika. Manao ahoana, mazava sa tsy mazava? Sao dia misy manana fanontaniana? Le dada. Tsisy a? Ndao ary. Samia manomana ary zany miparitaka, afaka 10 minitra miantso anareo tsirairay avy aho. Zay a! Yes. Kabarinao lalo maro. Za fa mahita ny tiako na fa nahita ny tsara. Jereo ma tsaiky manaingo reo ireto ma. Reo mahay mitsanga, reo mahay mi-charme, reo sexy. Jereo ma couleur-ndreo. Ko tsaiky reto nahazo ny société-ntsika ty. Société-ntsika ty mandroso boko lasa. Hein? Raha reo zaza anankiroa reo, haiko tsara reo. Tadidio le casting nataonay mbany Rafidy. Ah, ewa, ah, ah. Efa tao reo fa tsy mahamango leroa. Sarotra be mi-dresser an'ireo. Monsieur le directeur, za ty farany manana expérience am resaka manaingo zany. Io koa hi-dresser an'ireto, leoko mi-dresser ny viavy tsara reto. Ewa. Tsy vitanao mi-dresser an'ireo. Za fa mi-promettre anao zany le dada. Azafady, madama ty miantso. Ndraiky madame koa avy koa anao. Andao ndraiky madame-nao e. Allo neny. Ah! Zao e! Zao zany le monsieur Dimby hein! Zany ro mandidy sy manapaka amin'ny société ty ato. Azonareo tsara? Tsika ty manao casting. Anareo mila mahay mampiseho anareo tsara, mahay mi-charme mandalo devant-ko eto, mahay manao sexy fa tsy anareo kiraidraiky jiaby blouson-nareo boko anareo mandalo eto. Mazava hein? Ay. Ok bas. Mandeha voalohany ay. Ah, nao tsy laniko ay, any ianao. Azalahy, eo eo anao, eo anao. Hay, midina kely koa ny anao. Ty kamo anao, aty anao akaiky directeur aty ay. Eto anao. Karakarany. Ty ma lehilahy, ay eh, sampona ty. Andao any anao. Le dada ndro mitady anao amaray fa tsy zao. Amaray zany ray. Ha, ty ndro sexy. Ah, ty tsy gonakay ty. Andao any anao. Ha, ty donc namanao iny? Yo yo. Hein? Azalahy e, jereo charme anazy. Ao anao, ao anao. Miodina kely koa ny anao ne. Azalahy, avy eo akaiky ny directeur aty. Ao malaolo ay. Anao mipetra aminakay eto. Eto anao. Ay ay ay. Dimby e! Inona ty ataonao ty, inona? Za fa manao casting anakay. Tsy zao casting leroa. Ataovy le casting eritreretinao amle sasany tavela eto zao nefa nahazo nanakay za fa nangala. Mangala koa anao. Za tsy haka Dimby a. Tsy zao mihitsy ny atao hoe casting. Ah ah io ndro hitako mety ay. Ah chérie nakay. Jereo ma izy. Midrabadraba e. Hanomboka tournage tsika a. Vonona ny mpilalao a. Feo manao ahoana? Sary. Action. Jereo ange ity voninkazo ity e. Mba asivo seza. Coupe. Efa ohatran'ny tafiditra anaty sary anie ry zareo ireo e. Manao kangana Ah, azafady. Bakà kely teo. Ahoana? Kalo vetivety tafiditra anaty sary anie ry zareo ireo e. Dimby e. Azafady moa rangaha. Mba misy sakisaky kely rangaha fa tafiditra ao anaty sary nareo azafady e. Avy ianao le dada ndraiky hi-deranger lôvina kay ma. Mba ataovy sérieux moa rangaha le asa ten'Andriamanitra. Ovao ma axe anao ma. D'accord ary, d'accord. Anao mangala hafa koa côté angala. Ok, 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 ataovy ny casting anao. Dina hainao a. Somary sérieux ny sarinao a. Ataovy izay tsy hahatafiditra an-dry zareo ao anatiny. Verina hatramin'ny voalohany indray. Courage courage daholo a. Ao tsara a. Alefa manao azafady. Azafady indrindra a. Ao daholo a, mpilalao ao tsara a. Sary manao ao tsara a. Feo ao tsara a. Action! Tony zavatra tony mba tsy pinky a. Dia hoe nge e. Coupé. Mademoiselle. Diso daholo ny texte-nao. Tsy izany ny texte nampanaovina anao. Tonga avy any ianao. Inona moa ity ataon-dry ity? Sao dia tokony ho tondrahana ity voninkazo ity. Zay! Ao mba manaova kely hetsaka ary e. Averina hatramin'ny voalohany. Vola mpilalao a! Feo, sary. Action! Tony zavatra tony mba tsy pinky a. Dia hoe nge e. Coupé. Tena tsy mety tafiditra mihitsy ianao. Lasa fa tsy maintsy maka fanapahan-kevitra angambany. Fa aloha misy fanapahan-kevitra tsy maintsy raisina. Dimby e. Eh, tsy haiko manangy raiky ity rangahy tena tsy mamango. Le ray karakory zany? Alao solona an'le manao kasikety anankiray hitanao ary akaikin'ny caramera cameraman ary. Iny tena hitako efa Ah, io tsy mahavita anazy fa raiky ty fony ro mahavita anazy hein. Tena tsy ho vita mihitsy ty asa ty. Tsika ange manana fotoana amin'ny restaurant avy eo. Verina kely ary ary ianao azafady. Alefa. Concentration a! Ao tsara daholo a! Action! Teo voninkazo teo nge mba toza tsy ndao a. Coupe. Ataovy mazava tsara ny fiteninao. Tsy mety tafiditra mihitsy. Aa, andraso aloha a. Alao aloha le any amin'le restaurant angamba no tohizantsika. Dimy e. Tena tsy mety miainga mihitsy rangaha le tournage eto fa alao tsika hamonjy an'le restaurant ary fa alao le any no atao aloha. Zao le fotoana nomena. Alao aloha le any amin'le restaurant angamba no tohizantsika. Aa, samia ahorona entana hamonjy an'le restaurant tsika. Alao le séquence any aloha tourner fa ty tsy vita mihitsy ty eto. Ndao Dimby e! Ndao tsika hamonjy an'le restaurant raka fa nanome fotoana olona tsika. Miandry antsika le olona any. Voafetra ihany fotoana. Dada! Ambela za hi-former andreo. Za midresy an-tsaiko eto. Anao fa miteny hoe reo mila former-na. Oh, ataovy any anao. Ndraiky restaurant ma ndraiky casting anao ma. Ataovy any anao. Vao mainka mety aminay zany. Ndao tsika rankizy hamonjy an'le restaurant re. Ava. Fa misy inona e? Miantso foana anie le olona e. Olona iza? Le tompon'ny tany. Fa maninona hono? Tsy haiko mihitsy. Dia raisiko. Indray fa miantso. Ty aloha raiso e. Inona no teneniko amin'io eo? Teneno hoe tsy ao izy. Allô? Eny tompoko. Monsieur Rafidy izao mbola tsy ao? Lasa naka vola any amin'ny banky any izy. Eny tompoko, rehefa tonga eo izy dia miteny am- teneniko izy dia miantso anao. Inona no teneniny teo? Tedava solution amin'io ianao a! Fa za tsy hahita lainga foronina amin'io foana isaky ny miantso ao, io tsy maintsy hiantso foana. Ao ianao. Sao dia haneno indray ny telefaonina-nao. Telo! Ray! Zéro! Tompoko lahy sy tompoko vavy a, mankasitraka sy mankatelina anareo fa andro anankiray fotsiny voahan'ilay vokatra dia tapitra rano ilay izy noho ny fitiavanareo. Nisy ny tsy nahazo be dia be fa manome toky anareo zay fa amin'ny fivoahan'ny vokatra manaraka atao mahazo daholo nareo fa atao avo roa heny mankasitraka telo e! Zay e! Tena le. Zay ny hafatry le dada angamba dia. Ah, ah, zay le mahay sûr le dada. Anao karaha variana amin'ny raha ataonay ity ma. Jereo ma animation vitanay. Mpiara-miasa amin'ny resaka serasera. Efa hoentina Tsy karaha animation amin'ny nareo draba fomba be iny. mivoatra. Zay indrindra. Hein? Mivoatra. Ary ny fam. Hainao karaha tsy tafiteny. Eto dia anterina hatrany ny fanamafisana ny fisaorana. Misaotra tompoko. Merci madame. Fa tena tsy nampoiziko io zavatra io Radimby a! Mbola fanimbony foana ery le dada. Tsika anie manao izy koa manao maro mihoatra karaha teo iny. Io lafo foana. Fa ampijerentsika an'i Rafidy, maro olo tsy nahazo. Fa za ndraiky mahita le tsika roe miaraka mitsy ndrô mety amin'ny asa ty. Hein? Problème kely fotsiny zao an, tsika hizara vola nefa za tsy nitondra sakaosy. Navy anao le dadako ilay kabary kimony. Asa vao mi-commence anao fa mila mony sahady. Tsy karaha io ma. Tokony mba hizara vola ihany aloha ka. Zaka tokony dinitsika jeu ty, tsika mila manangona matériel, mividy tomobily, mividy trano. Anao ma tsy reraka manefa hofa-trano? Marina zany ra, tena azafady fa zay no tena adinoko. Fa anao tsy ambelako fahatany karaha io foana. Misy surprise ihany hein, io ampijereko nanao. Fa andao kamo tsika jeudi andeha any. Tandremo sao de le manam-pankalalan-draha. Sérieux eh. Bon, aleo tsika hein. Ha, monsieur le directeur.